daholo tsika rehetrarehetra androany le fotoana ny fanomezana talata aty Mahamasina aty no misy anay ato anatin'ny fiaran'ny Beau Martin Scar zany zay zao a. Zoky Damy de Yves, qu'est-ce que tu Tonga fais là androany. toi? Mba sambasamba taminay Tena fakeo. Zaraka keo tonga androany satria avy netsena de nahitany Dama toy zao andeha araka amin'ny Dama andeha hanao interview Fa tsy hoe androany. hiaraka amin'ny vady malalaka androany. Antsy be desandra ao trano. Azavaiko amin'ny Dama, ny artiste mantsy atao hoe monsieur fa tonga de Ny anarany zany. Zao zany le izy a, Dama mantsy tena mbola tsy nanao Facebook mihitsy ny Dama ary tsy mahafantatra ana akoriny. So ihany. Tsy problème. Fa raha fantako milo aloha dia hafahafa tamin'ny loha. Tsy mahafantatra ana mihitsy izy a. Zao a, sy eny aloha fa tsy fantako. Ah. Satria raha fantako ianao a, dia hoy zay hoe afaka manao selfie aminao ve? Fa Fa nisy sy eny aloha fa tsy nanao fantako. Tsisy nanadalanao. Tsisy narahinanao zany. Ah. Zay le Sira koa tsy anaiky mihitsy. Fotsiny. Ah. Efa akeo zany anaran'ity vidéo ty, foire aux questions. Io le publication Dama ty. Nisy zany za te hanao FAQ an'i Dama Mahaleo isika, de apetrao ambany avokoa ny fanontaniany lisany. De reo zany zareo nametraka 214 commentaire teo. De 3000 ny zareo a no manao an'ilay réaction. Reto zany. 3000. 3000 de 214, fa tsy ireo 214 ireo tsy akory no andeha hovalitsika eto, fa angamba rahampitso maraina amin'ny 3 tsika vao tafiala eto, fa 20 amin'ireo ihany tsongainy. Mandeha sanjily. Misy an'le fihaonana manaraka ity le amin'ny 28 mai ho resahantsika io rehefa avy eo. Ie, satria io zao ny akaiky indrindra dia mba nalarotina ihany koa. Ataontsika tous les commentaires ary a, dia hanomboka ao a. Andeha. Fanontaniana voalohany. De Le voatsoa de défile izy de Défile de ataoko sanjila. Ohatrany hoe maka akitsapaka. Loto zany io zavatra io, loto na Tsapaka question. teny mihitsy. Ah, mahafinaritra. Mihaino an'ilay tsara mihitsy. Ato misy avy Viviane Prof ny teny hoe tsy lefy mitaona mifandimby ny hiranareo hatramin'ny fahazazanko antitra ihany ao ty fa dia ankafiziko foana izany hoe tarika Mahaleo zany fo kely anaky efatra kely manja kely. Ouais. Ah, mahatonga anay sy Bekoto zay efa saika kivy tamin'ny herintaona hoe lasa daholo ny namana, de hoe tsika roa lahy sisa, de raha vao maheno ny hirany Mahaleo de malahelo. Lasa malahelo. De lasa tsy miheno hira Mahaleo intsony, de nanapa-kevitra zay roa lahy hoe andao nga ny hiran'ny bandy ihany no anasitranana antsika, de zay nahatonga anay roa lahy niakatra hoe ndao hiakarana sehatra eny Antsahamanitra, hoe ianareo ve hijanona sy araka aminay? De eny mamaly ny antso ny mpankafy zany, namaly ny antso a, zay isaorana anareo manararaotra anareo zay tonga teo Antsahamanitra zany, zay na de tsy tonga teo Antsahamanitra ary fa ny manaraka anay zao nge de efa ohatrany hoe tsy hijanona fa hiaraka aminay sy Bekoto e, satria zay sy Bekoto zany a amin'ity taona 2022 ty tsy hoe hanao tsy ahy ny taona 50 taona lasa ihany fa fametrahana ny 50 taona ho avy zany zao amin'ity taona ity. Zay zany de mahita an'ity tanora tamin'ny taloha nefa efa zokiny izy ankehitriny, nefa mampita aminay hoe mbola ao am-pony zany ny hiranay, zava-dehibe aminay zany. Na sady nareo a tsy ohatran'ny vady e. Tena hoe lambana koka faty misy raha. Misy ny atao hoe amitié éternelle. Lasa misy fahendrena, miakatra be ny fahendreko. Fanontaniana faharoa. Hitanao le hoe fahendrena, ohatrany hoe miakatra ny fahendreko. Izy io tokoa mahagaga fa efa ankafizina na de misy kely fotsiny aza de efa ankafizina le fahendrena. Le fahendrena. Ah, de saotra anao satria saotra anao mihitsy, satria misy olona zao mahita anao hoe io koa tena Tsisy anandro a ny endriny tena marina. Zay le izy e, ny tena fahitako anazy le fahendrena kay a tena ngeza be aminao, azonao, fa mody hoe tsy hendry ianao, mody hoe tsy hendry ianao. Fahendrena anie zao hoe miezaka mampahafantatra ny revy Mahaleo zay nge ty ataontsika ty. Isaorana anareo no nanao le fandaharana aloha, ohatrany tsy diso fanantenana a. Ay. Zary moa tonga eto mihitsy ny za tena. Reto zao misy efatra voasarika, de Voasarika. misafidy aloha i Dama hoe iray, roa, telo sa efatra? Telo. Telo. Fanjarasa. Tsy haiko raha nisy nanontany ty na tsy mbola hilatsaka ho filoha ve ianao amin'ny 2023? Ay. Ie. Tsara fipetraka ny fanontaniana. Za zany a nanao fianarana teny amin'ny université atao hoe fandalinana ny fiarahamonina, sociologie. Io zany a no karazana fianarana tsy manam-pahataperana, raha mbola velon'aina de mianatra foana. Zay sarina zany nanao an'io sociologie io, nampiharina le izy a. Tao amin'ny Assemblée nationale tamin'ny 91, dia nampiharina ilay izy tamin'ny 96 tany Ambatofinandrahana, tamin'ny 91 moa teto Antananarivo. Solombavambahoaka teto a, tsy niankina tamin'ny antoko mihitsy fa mahaleo tena foana, dia mahaleo tena foana. Mahaleo. Tena hoe concours faratapony amin'io fianarana sociologie io zany le diplôme faratapony hoe milatsaka filoham-pirenena. Tena niaina an'le izy, de rehefa miteny aho zany, rehefa manadihady an'io resaka hoe ny rafitra ny fitantanana ny firenena am'izao, de efa tao anatiny ako, fa tsy olona taty ivelany mijery baolina fotsiny de mitanisa, mitsikera fotsiny zay le izy. Sady Dia noho izay le hoe tsy miankina no tsy miankina amin'ny antoko, sady ny hoe ny anahy zany nentiko teo, ohatra nentiko tamin'ny maha olona tamin'izaho solombavambahoaka, de teo indray ny nentiko a le hoe valibabena, zany hoe rehefa nahazo soa avy amin'ity nosy ity de mba mahazo soa, de zay nefa nahazo soa satria nahazo fianarana ary nomen'i Madagasikara talenta nahafahana nitety an'izao tontolo izao, de mizara an'izay talenta zay, zay le hoe mahazo soa de mamaly soa. De hozy ny olona hoe: "Dama, ahoana moa Dama no olona sahirana ve de mbola hanao valibabena indray?" De zao no izy: tsy misy olona na iray aza velona raha tsy mihinan-kanina, misotro rano, zay zany, mifoka rivotra. Tsisy olona mihitsy raha tsy mifoka rivotra, misotro rano, mihinan-kanina vao velona. Avy aiza ny rivotra, avy aiza ny rano, avy aiza ny sakafo? Avy amin'ny tany. Io tany io iza ny anarany? Madagasikara. Zay zany le zava-dehibe. De ny anahy zany a, mitondra hafatra aho zany, fa tsy hoe mitondra vola tao anatin'le fampielezan-kevitra. Hoe ty fidioko nareo fa fidio aho a, tsy zay no nentiko a, fa hoe ty ny hevitro, de fidio aho amin'iny hevitra iny, de hozy ny olona hoe zay tsy hifidy hevitra rangaha fa ny anay vola no hifidiananay a, de zay zany ny valim-pifidianana ko atao ahoana? De za tsy hanao satria vola zany a, demokrasia ny vola ny eto. Demokrasia ny vola, aza mifampiatsara velatsihy fa zay no eto e. Ah, tsisy mandray. Bob, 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 resatsika Bob. Androany tsika eto Bob. Manino izay sy ianao vady? Eny, nisy resaka fitiavana kely. Fitiavana kely fa Avy eo teraka hevatra. Satria zay miara-miasa de vola ihany io. Zay niteraka hevatra. Fa na avy eo izany ary Bob za ihany. mahita hoe raha lany Dama mana charisme ana Barack Obama. Tsy ampy zany eto Madagasikara Eny, tsy ampy e. le maha Barack Obama. Lesona le zany e. Soa tafintohina ay amendry. Fa za zany de tena tsy hilatsaka zany aho satria raha vao hilatsaka ao aho de efa tena hoe tsy mieritreritra mihitsy. Un sa deux? Ah, aleo raisitsika indray ny voalohany. Voalohany, avy any amin'ny Abigail Randrianandrasana. Hono izy manontany hoe inona hono ny hiranareo tena tiany Dama? Oh ay. Fanontaniana firy moa zao ny hiranareo aloha? Ah, zao zany e. Arakaraky le fotoana sy ny toetr'andro sy le zavatra iainana no ahatsiarovana hira. De amin'iny fotoana iny, iny ny hira tiako indrindra. Azonao? Ie. Fa tsisy hoe misy hira tiako indrindra amin'ny hiranay rehetra rehetra de ty no tiako indrindra. Misy fotoana zao hoe mandeha any Analakely aho, mahita ny zanaky ny arabe. Arabe ny solon'ny ray aman-dreny. Hozy ny hiranay zay. De mahita ny olona sakafo amin'ny ordure. De mahatsiaro ny hiran'ny Ndrema. Iny ny hira tsara indrindra. Ohatran'ny ahoana moa zany? Ndrema, ah. Nareo nahatsiarovako amin'ny mahaleo le zay mandeha voyage tamin'ny mbola kely. Zay no tongavako eto zany. De isaky mandeha voyage a, de alefa amin'ny papanay tamin'izany a, hira mahaleo par tonga any Ambatondrazaka. De Tonga miara- hatrany tonga hatrany Ambatondrazaka ny hira Ambatondrazaka. mahaleo. Tao anaty saiko izy a, ka hoe androany Dama tonga de tsy maintsy ho avy eo any, tsy maintsy, tsy maintsy, tsy maintsy. Wa. Raha Zany e. ohatra zany hoe top 3 fotsiny ary e, le Ndrema zao tafiditra ao anatiny. Asio événement anankiray ary e, ohatran'izao ary. Ao ary Zao e, ary, zao rehefa ary. mba malahelohelo, rehefa mba manembonembona, tsy haiko, inona no mandeha mampanembonembona? Isan'andro isan'andro. Ay. Anao ary io mitsikitsiky be. Ingénieur fa dépressif indray koa re tsy Dama. Isan'andro isan'andro Ao ary. manembona foana. Raha ohatra zao tsika zao mikorana ohatran'izao, Ah. misy hiranay tena tadidiko mihitsy zao hoe Omaly aky. Satria mahita ny fahatanoranareo ohatra zao, Omaly aky. Jery fampisehoana zao ny mpijery anay, de ao anatin'io tontolon'ny fampisehoana io a no lasa mifampisipa. Ary betsaka no lasa mpivady a tao anatin'ny fampisehoana anay. De le hiranay nihainoan'izy mitsam nampatoky teo iny no lasa hira tian-dry zareo indrindra. Atao tiana ary le izy rehefa Zay no izy. N'inon'inona événement, n'inon'inona lanonana sy revirevy ka misy gitara eo, de n'inon'inona hira, de tsy maintsy misy anankiray aloha mitendry mahaleo. Manohy an'le revy mahaleo foana ange zany nareo raha izany e. Ie, nefa za eritrereto hoe za zao 30 taona, de isakin'izay mihaona za amin'ny akama, zay zao tao amin'ny Saint Jo nianatra, tao amin'ny Saint Jo ohatran'ny hoe tsy fianarana nataoko tao fa ohatran'ny hoe école de musique, tao no nisy an'ireny ankizy manao gitara ireny, de mahaleo mazava ho azy ny thème isan'andro, 1, 2, 3, 4, 5. Ah, zanatsika dimy. Lanto fotsiny ato manontany hoe firy taona ianao no nianatra gitara? Ah! Zao zany an, izay sy Raoul tsy nanana gitara taloha. Raoul naman'i Nono, Nono a zokin'i Dada, de Nono sy Dada mpirahalahy, za sy Raoul mpirahalahy, de Dada sy Nono manana gitara, de zalahy nefa maro mirahalahy, de misy hoe mifandimby, de rehefa hoe te hindrana gitara zany zay sy Raoul de tsy maintsy misy iray amin'izy ireo zalahy reo hoe ahoana fa hiandrana gitara hono i Dama sy Raoul ka omena an-dralahy ve ny toron'lahy? De avy eo de indraminay ry Raoul ny gitara mialina de mianatra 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 de farany tamin'ny taona teo amin'ny faha 16 taona teo. Zay tsy nanana mpampianatra gitara fa i Dada sy Nono no nampianatra anay. Fa jereo ke fantarika nareo ve tamin'izany nitendry mahaleo? Raoul mba hialana amin'ilay mihindrana gitara foana dia namboatra gitara Raoul. Nanamboatra mihitsy. Nanamboatra izy de contreplaqué ny vatany de vatana efajoro an, de cable bicyclette le frein reny no natao corde. Matsiro be tena zany an, satria namboarin'ny tena le izy fa tsy hoe natao cadeau d'anniversaire. Mbola lasa tsy afaka ah, tsy fa tsy antso hoe fa simba zany. Lafo zany amizao a. Eny ka tsy vola loatra. Eny fa misy sa amizao na. Eny maty am mama. 1 million, 2 millions, 1 milliard. Eny fantako. Tsy voavidy vola zany. Tsy voavidy vola zany fa anaty musée zany. Ah, any amle fitehirizana vakoka. Tonga 72 fa ampanarahana ny zava-misy eto Madagasikara ny programa fampianarana. De nihira tamin'ny teny malagasy zay. Zay nge le izy e. 72 tamin'ny teny frantsay na teny anglisy talohan'izay. Tanora maharaka ianao de mihira amin'ny teny frantsay na mihira amin'ny teny anglisy. Ohatray! Ohatray! Jeune branché! Branché! Rakotondrambahy Nokolona. Coucou dame, inona le astuce maha beau gosse foana? Tena mitana be mihitsy. Ah, misy! Way! Iza moa le natao? I Koloina, Nokoloina. Koloina? Nokoloina. Zao Koloina a, le vatantsika endrika ivelany. Fa ity vatana ity a, tranon'le fanahy ao anaty ao. Rehefa ny fanahinao zany a no mivelatra sy mipasaka sy mamiratra avy ao anaty dia lasa mamiratra any amin'ny endrika ao. Fa raha vao fanahinao no mikaraikona dia mikaraikona koa ny endrika ao. Zay le izy. Ka io tsy za no henjana be amin'ity tantara ity hoe ô ry fanahiko ataovy mamiratra ianao. Hoe ampirehetiko foana ny afo. Misy fanontaniana toy hoe ahoana moa no hahatonga anao hoe ny endrika ao ohatr'izao? Misy charisme. Sakafo. Ie. Sa- Fahaizana amin'ny sakafo. Sakafo. Zany hoe ny sakafo zany a, arakaraky ny tsy arakaraky ny maha zava-boary ny sakafo, arakaraky ny maha hoe tsisy fangarongarony fa tena hoe le voajanahary mihitsy, le vita nanahary mihitsy no hohanina, hay hitady inona indray e! Ohatra hoe zao, ohatra, sardine eto, trondro mipelipelika eto, de za ve dia hihinana sardine? De le trondro no hohanina. Aie, fa zao le trondro a, mbola kikisana, mbola andrahoina, mbola, de iny no manahirana ahy de aleoko sardine. Azonao ve le izy e? Tena kamora taty aoriana zany zay. De lasa, de miteraka ino? Miteraka aretina. Rakotoarisoa Tahiry Nantenaina. Bonjour daholo e! Fa maninona no be protocole be ny maka sary miaraka amin'i Dama raha sendra tazana tampoka eny an-dalambe na anaty toerana iraisan'ny iraisan'ny daholo toy ny hoe tsena sy ny sisa. Hay ve! Zo e! Za manana fahalemena. Mety tsy ohatranao an! Fa ny fahalemeko an, de tsy mahazo aina zany rehefa hoe atao miara-manao selfie eny imason'olona be dia be. Tena tonga de ohatran'ny menatra zany e. Menatra? Ah. Ay menatra. Ka zay le fahalemeko. Za zany tsy mahazo tsy menatra zany e. Ah, ah, tena tsoriko. Za tsy tokony menatra zany. Hay ve menatra ny anton'ireny e. Ahoana moa no sarotra be nge. Ianao nge eny an-dalambe mandeha de hoe oh kasa selfie de ny olona rehetra mijery anao daholo. Hoy le ty e. Raha ohatra Misy ray a, de misy ray a, de misy ray a, de misy ray a. Soa ihany fa mainty fihodirana aho. Fa raha za no fotsy fihodirana de hitanareo hoe boramena be za. Hay ve ny artiste mety saro-kenatra e? Ah tsy hoe efa artiste fa arakaraky ny olombelona ange e. Ah. Eritrereto anie e, ianao zao mandeha eny amin'ny arabe an, ao anatin'ny maso olona be dia be an, dia ao ah selfie kely, oay le ty e, nefa ianao tsy mieritreritra haka sary an. Dia ny olona mijery daholo avy eo. Ah ma tena ohatran'ny tsy mahazo aina kosa aloha e. Dia zao koa aloha an, misy amintsika tsy mahalala fomba. Teneno, teneno mihitsy. Teneno fa ao ny zareo zao. Tandremo a! Ohatra, mandeha any amin'ny, ohatra zao za zao mi-téléphone, mandeha any amin'ny arabe, de tonga de misy tonga fotsiny ny amin'ny iray amintsika hoe afaka manao selfie ve? Tsisy azafady, tsy misy miarahaba na iray aza an! Tandremo a! Ie. De rariny sitsiny raha miteny hoe azafady aloha. Mbola miresaka aman'olona? Za mi-téléphone a! Tsy, le téléphone koa zany lasa tsy mampahalala fomba e! Eh. Ka misy ny spectacle 28 mai aloha le. De zao rehefa manao spectacle zay a, de rehefa maka sary amin'ny spectacle, de rehefa hoe alaina sary de spectacle iny mety. Mety. Satria zay no izy ka. Zay le Satria izy manao zavatra show. ho atao. Ah, Fa alaina an-dalana vip. ah, sarotra be. En 28 mai a, araraoty a, afaka maka sary soamantsara Tsy solana, miaraka tsy solana amin'ny zany. dama. 28 mai amin'io. Tsy menatra izy amin'io fa le eny an-dalana. Ampafiry ny efa niarahana naka sary hatramin'izay zany e. Vita, raha zay sarin'ny dama hatramin'izay ngamba tsy efa firy a. Fanontaniana avy amin'ny Miandantsoa ny ony. Oh, tiako tarika. Dia misaotra izy. Ho ela velona dama. Firy zanakao a? Dia aiza no mipetraka? Efa talenta ve le mitendry gitara? Efa novaliantsika teo a. Dia enga anie voavaky ny comsako. Merci Antso, voavaky izany ny commentaire an-dry. Sa elah? Lehilahy ity sa vehivavy? Mety vehivavy izy. Dia firy ny zanak'i Dama? Dia aiza Dama no mipetraka? Ouh! Eto an-tany. Ah! Ohatr'izany ilay cotine ireny. Dia eto Madagasikara. Teraka tany Marolambo, lehibe tany Antsirabe, manao vakansy any amin'ny tanindrazanay any Ambatofinandrahana sy Ambositra, nianatra teto Antananarivo, miasa any Morondava, zay izany no aiza no mipetraka. Dia ny zanako mianadahy. Ny vavimatoa manambady any Canada, ny lahimatoa eto Antananarivo manambady eto Antananarivo. Fa amin'izao fotoana izao misaotra anao aloha e, misaotra anao be dia be satria ianao tsy mba nanontany ahy mihitsy ianao hoe firy ny zafikely fa mbola heverinao aho zany fa tsy tokony mbola hanana zafikely, mbola heverinao aho zany fa mbola tanora kely. Ny zanaka kosa efa zafikely. Eny hoa fa manan-jafikely aho zany. Firy ny zafikely? Dia zafikeliko an, ny zanaky ny vavy an anakiray, zanaky ny lahy anaky telo, efatra zany ny zafikeliko. Efatra? Tena mahafaly anay mivady zany zao de hoe na tsy ampy ara ny zanatsika anakiroa de soa fa misy zafikely maromaro. Ie. Zay aloha. Ary hafa mihitsy le hoe le manana zafikely an, hay kay raha tsy nanan-janaka tsy nanana zafikely. Logique. Manome dikany be dia be ny antony iainana amin'ity tany ity. Mihanta Ramanandritsoa, Coucou! Fanontaniako hoe mety hisy ve indray andro hanao spectacle à l'Olympia Paris ianareo sy ny taranaka? Ho ela velona ny tarika. Ndry. Ah, olona avy any ampitan-dranomasina izany izao ireto. Ity taona 2022 ity dia taona nitondra ainga vao ho anay sy Bekoto. Ho an'ny tarika Mahaleo izany satria GSB Koto izany izao a miantsoroka ny tarika Mahaleo hoe hanohy ny revy Mahaleo izany zay roa lahy. Dia hoy ny taranaka teo Antsahamanitra hoe zay koa hanohy, dia hozy koa ny mpijery tao Antsahamanitra hoe zay koa hanohy, dia hozy daholo nareo rehetra rehetra tamin'ny Facebook hoe zay tsy hijanona fa hanaraka anareo, hiaraka aminareo. Hatramin'ny Paris. Amin'izao fotoana izao izany a, ity izany tena hoe taona anankiray tsisy fanindroany, araraotina tsara, ifantohana tsara izany ity taona ity a. Ametrahana an'le le le vato fehizoro ny hananganana ny rivo mahaleo rahampitso fa tsy mihidy le varavarana fa mamoa vavahady zay hoe ho an'ny taranaka tanora ny ankizy soronina ny afo le toko zany le toko ny GSB Koto a de ny taranakay a de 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 ny malagasy reo zany le toko telo mamasan'andro roa de reo zany a no manandratra an'le rivo mahaleo ho lasa 50 taona ho avy indray. Ho an'le revy mahaleo atsy ho atsy ary e, le amin'ny 28 mai eo. De le revy mahaleo atsy ho atsy zany a. Mba resao kely, inona zavatra hitranga, mba Io zany a, io zany a tena hoe fanombohana mihitsy io, reo taranaka zanak'i No, zanak'i Nono, zanak'i Bekoto, zanak'i Dama, zanak'i Fafah, zanak'i Charles. Ho avy ao amin'io. Zalahy reo zany a, zay tsy mpihira afa-tsy Popoly, zanak'i Bekoto ihany. Popoly amin'ny tempo gaigy fa tsy fantatro Fa be. zalahy zany niteny hoe zay hanotrona any ray aman-dreny. Oay nahazo hery zay sy Bekoto. Raikitra ary de andao ary. Rahoviana moa izy ity? Amin'ny 28 mai. Eo Hein? ao amin'ny Canal Olympia io. Ao Canal Olympia. Revy parking moa ohatra ohatr'izay. Ah, revy parking dia misy. Ahoana système le revy parking zany zao? Zany hoe malalaka le izy zany e. Zany hoe tsy de tena hoe mijanona fotsiny hoe revy parking fa matetika mantsy rehefa manao jery fampisehoana ankalamanjana de tsy mahazo miditra ny fiara, tsy mahazo miditra ny moto. Kojo feno tonga. Andraso aloha fa iza aloha manana parking ngeza be. Zay mihitsy le Ah, mandinika système e. an'le Ah. raha ataontsika olona roa zao mitondra tôbila iray, il y aura 1000 personnes ohatra. Dia zay mihitsy 2000 le zay voitures. le le feeling e, hoe tena hoe live parking. Ah, misy parking de misy koa toerana hoe ho an'ny olona zay hoe afaka hoe tia mipetrapetraka amin'ny seza. Zay no ataon'zareo hoe VIP. Mipetraka amin'ny seza dia mipetraka amin'ny seza dia misy olona hoe misy mijery anaty fiara izy na misy olona koa hoe tsy mijery anaty fiara fa tena mirevy mahaleo mijoro koa izy. Misy masikita, misy zavatra. Telo sasany moa. Ah. Telo sasany. Arivo. Arivo. Tolakandro, tolakandro. Tolakandro. Zao ne zavatra mahafinaritra e. Tamin'ny voalohany zay sy Bekoto a, tamin'ny niakatra tao Antsahamanitra, vao niakatra scène zéro lahy, tena lasa glady be le scène. Laza any tsy mbola nisy scène ngeza be ohatr'izany. Sady malahelo ah. Marina e. No ohatran'ny hoe. Mahazana be nge izy e. Hoe oay le ino ty scène ngeza be ty fampijerijery zéro lahy hono ty. De nihira de namono vorona zéro lahy de nanombohan'ny zéro lahy hoe veloma veloma ry fahazazana. Vakin'elo ny sehatra. De niara-nihira tamin'iny olona de mba afakafaka le hoe ngeza be loatra le scène, ngeza loatra le scène ein. De rehefa avy eo niakatra am'zay le taranaka. De feno. Teo le izy hoe oay tena tena hanao dokam-barotra ho an'le rony mihitsy aho. Alefaso. Alefaso. Tena hanao dokam-barotra ho an'le rony mihitsy aho. Zao zany an, tsy mbola nahita ohatr'izany aho, tena marina hoa. I Rôrô an, zanak'i Charles sady tsy mpitendry batterie no tsy mpihira. Fa ireo rô zanak'i Zarina tompoko dia hihira sady hitendry bateria. Eny hoa. Ah, dray kay mihitsy. Défi be mihitsy. Ah, i Benaivo zanak'i Nono a, tsy mpitendry basy sady tsy mpihira fa hitendry basy izy sady hihira. Zanako lahy moa tsy mpihira mihitsy, raha sitrapony ara dia hoe tsy miakatra scène, raha ny sitrapony ara dia tsy fantatra hoe zanak'i Dama izy. Raha sitrapony. Tsy mety hiakatra izy efa noteneniko izy hoe. Fa lasa tsy maintsy nanao ihany satria lasa. Fa i Popoly zany an, Popoly indray dia zao, farak'izay matahotra mihitsy hoe raha vao hoe public an'ny Tempo Gegy dia manao Popoly. Fa raha vao hoe public an'ny Mahaleo, maty aho mama fa ino ty mahazo ahy ein. Satria masiaka be ny public an'ny Mahaleo. Saro-piaro zany am'le revy Mahaleo e. Dia Popoly zany hoe sao dia tsy hanaja an'le revy Mahaleo aho. Zay ve mampatahotra an'zalahy reo e. Zalahy reo nge tena farak'izay natahotra be mihitsy e. Hoe sao dia hoe hanimba ny revy Mahaleo zay. Zalahy rehefa zanak'i Mahaleo dia hoe zao, hozy ny olona hozy izy ry zalahy. Lisa koa nge masiaka be koa lisa no tena marina. Ah, zay zany le izy. Dia marina nge hoa ny olona ry zalahy e. Fa zao hoa rehefa mifono laisany no nanaovany laisany azy a, zay ny zava-dehibe. Dia niakatra ihany ry zalahy. Fa zalahy efa tsy tsy niakatra fa natahotra. Amin'ny 28 izy vao avy. Niakatra zalahy. Efa hitako amin'ilay affiche. Ah, hiakatra zalahy. Zay sy Bekoto aloha mahita zalahy hoe tena. Hanao zavatra. Manana, tsy hoe resaka voafehy fa tena hajay zalahy le revy Mahaleo. Fa tena hoe zay hozy izy nge tsy ho Mahaleo rahoviana e. Zay nge tsy ho Mahaleo rahoviana hozy izy ry zalahy e. Fa aleo rangahy ho revena e. An! Hay zanak'i Fafah tokoa. Zanak'i Fafah koa tsy mpihira mihitsy e. Tsisy mpihira mihitsy zalahy. Olosoa Julie manontany ato hoe, tsy manontany moa izany fa mitantara. Ny ahy tsy fanontaniana fa hitantara kely fotsiny aho hoe tamin'izaho mbola kely an, dia neninay mpankafy Dama be mihitsy. Dia hirahiraina amiko foana ilay hoe farakelin'i Dama. Dia nitomany aho fa lazain'i neny fa farakelin'i Dama hono aho, fa izaho mpankafy Dama. Ie, souvenir kelin'ny, souvenir kely an. Dibala Fernandes ato no tena hametraka fanontaniana hoe inona marina ny dingana arahana raha hoe te hanao cover Mahaleo, mirary soa ho an'i Dama. Itony izany izao ilay ankizy andimbiny aty aoriana. Nareo mantsy ato tonga dia tsoriko koa rumeur be mandeha any ho any eny amin'ny fiarahamonina eny hoe ny tarika Mahaleo hono sarotiny be rehefa manao rehefa hanao zavatra momba ny hira na hoe momba an'izao. Dia izaho mampatonga ny ankizy manontany izany ato hoe raha ohatra hoe te hanao cover dia ahoana avy, mila mihera, mila inona sy ny sisa raha ohatra hoe ho avoakatra. Zao an, resahantsika foana ty hoe soatoavina soatoavina ty an. Fa ndao tsy resahana fa ndao iainana e. Inona le soatoavina? Fanajana. De rehefa hanao an'le hira Mahaleo zany nareo an, de hajao zany an'le revy Mahaleo ao anatiny. Iaino tsara le izy fa tsy hoe hanao karaoke fotsiny nareo fa tena hoe zay zany rehefa hijery hoe hanao an'le hifantina hoe iza am'ireo satria tsy ho sokafana le izy atao amin'ny efa betsaka anie manao cover Mahaleo e. Fa ny tena dingana arahana zany an de tsara aloha hoe mampilaza any amin'ny OMDA hoe zay hanao cover Mahaleo. Tsara satria mila soratana any amin'ny OMDA zany an le zon'ny mpamorona. Zay aloha zava-dehibe zay amin'ny OMDA. De tsy tsara koa zany hoe manazimbazimba an'le tonony na ohatrohatr'izany. Fa tazomina tsara le tonony, tazomina tsara. Fa ny fomba anaovana azy indray samy manana ny fomba anaovana azy hoe misy zao hoe le ndrema zao nataon'ny olona rock. De aza misara mianakavy. Oay tena hafa mihitsy satria iainan'le le mpihira azy. I Anna koa zao i aza misara mianakavy nataon-dry Apost, Apost, Apost an. Fa tena mahafinaritra be. Ary raha ohatra indray hoe cover dia hiranareo indray. Fa be dia be koa mantsy izao ny ankizy any ampitan-dranomasina dia avadiny teny vazaha indray. Ah, misy indray vazaha mihitsy ny mihira an'ilay teny. Efa hitanao iny? Eh, le Tamin'ny jump. TikTok iny? Jump. Ay, tena Ah. reko. Andraso ary isika extrait. Jamba hoany jamba. Nilaozana hazavana. Ao anaty azim-pito aho azina tsy azo ialana. Nefa ravako aminao no hiarany fa navela notazako ny lokon'ny fitia. Ah, ka mpanaraka an'izy roa ireny a. Le bandy mitsam. Le bandy mitsam ireny le nanao jamba. Manamana fihetsem-ponareo Ah, mahita an'ireny? tena zao zany e. Reny zany a, ho anay, ny akon'le izy am'zao taonanay zao, ankoatra ny fihetsem-po de mihetsika ny ny feon'ny feon'ny fieritreretana. Mety efa any amin'ny fanahy mihitsy ara hoe naninona loatra hoe tsika Malagasy no tsy mahay manome hasina ny tenintsika nefa ny vahiny a mahatsapa tsara ny tsiron'ilay tenintsika. Misaotra anao ianareo mirahalahy nanao an'ilay izy e, mba mampifoha an'ilay feno fieritreretana. Izy ireo tsy hahita aty. Thank you guys to for the cover. We love you and Dama is very happy to look this. Okay. Tsy mbola manana international. Eny e, eny e, eny e. Fa tsara le hafatra, tsara le hafatra. Ity indray fanontaniana tena mampiomehy kely avy any Mimi. Mimi a, saka kely mihitsy ny ary moa ny anahy saka kely mihitsy. Coucou Dama, firy ny ex anao? Ah, andraso ary. Aiza? Andraso ary. Kay, trichena be mihitsy izy. Ah, satria moa tsy nazavainy le ex. Fa za zany a, ex tany amin'ny lycée Antsirabe. Fa iny le ex inona e? Ex inona e? Ah, ex inona no tiana anontaniana e? Firy izay kosa ny mba Ay, ve. Nareo ve tamin'ny andronareo taloha tsy mba nandravarava? Tamin'ny fahatanorana. Zao tovolahy Zao ah, zao le zao ah, samy hafa be, samy hafa be. Zao ah, ny anay zany ah, tarafina amin'le hira fotsiny e, le hira. Misy hira anankiray zay zany ah, hitarafana ny hoe ahoana ny iainako an'le fitiavana. Farakely, le hira Farakely iny zany. Tena izy ingahy iny? Tantara zany le izy, tena tantara. Tamin'izaho 18 taona anie namoronana iny e. Tamin'ny 12, tamin'izaho ko de 12 taona, de 18 taona. De tamin'izany an, tamin'izany tsisy SMS, tsisy inona, tsisy, fa ny le fifandraisana mihitsy zany no mitondra azy. Tsy connexion no mitondra azy, tsy connexion hoe sary de zao zao zao, fa tena le fifandraisan'le samy olombelona mihitsy. Tsisy taratasy. Vatana, ah, de taratasy, ah. Zay zany ny fifandraisana fa tsisy hoe SMS de manao selfie de ohatr'izany. Tsika connecté fa tsy mifandray. Jerena aloha ny sariny. Eh. Izy ve? Connecté fotsiny fa tsy mifandray am-po. Le maquillage zany tsy mikoty am'izao reny tsy jerena. Ah, ka zao ne no maha henjana ny le mpanao le fandaharany zay eto akaiky ty. Ie. Matoa izy mahasahy manao maquillage de fantany fa tsy vakiny le hery, le fahendrena avy ao anatiny fotsiny ireo maquillage ireo. Tsy niteny ah. Tsy niteny ah. Tsy niteny ah. Hoe maninona? Hitanao le ohatra zao hoe miaramila zao a voagadra anaty casque. De misy miaramila tsy voagadra an'iny fa mivoaka anaty casque ny tena heviny. Tsy voagadra an'le hoe tsy manaraka baiko fotsiny izy. De anao zany a le maquillage ohatran'le casque. Tsy vakiny le avy ao anatinao fotsiny le izy, tsisy tsy Tsy vaiko n'iza n'iza fa de olokoloko. Atao hoe le izy, zay zany le izy an, de zao le izy hoe ex ozy nareo, zao mba hoe le izy an, ny anay zany an tamin'izay mbola 18 taona zany, mbola taraiky, 18 taona zany tamin'ny andronay an, mbola tsy, mbola menatra. Satria zao misy hira koa hoe miavonavona tokoa za toa anao ramatoa, zay koa mbola 18 taona, zany hoe tsy hita lasa ohatran'le le sipa kely reny diso, ohatran'ny hoe enao miavonavona nefa enao tsy sahy manao an'le dingana voalohany, de mbola menatra zany e. Mbola tsy voay fa katsatsaka Zay zany le mandeha, de zany hoe zay zany 18 taona tsy ohatran'izao, tsy ohatran'ny am'zao fa mbola votsa. De zay zany le mbola le tona le misy dikany be an'le zany le hoe manoratra taratasy le atao ambany ontana ny sary. Anareo de mazava ho azy fa raha vao ohatran'izay le izy de vitsy de vitsy ny ex. Satria tsy olona be dia be ny azo anaovana an'izany. Fa crush misy fanontaniana zay, crush zany no nanana betsaka izy fa raha ex tsy nanana betsaka. Zay le izy. Toy tsy tohizantsika ao anatin'izay. Taona zany le sary be dia be mba variana antsika ireo. Ok aloha. Tohizantsika ao anatin'izay fanontaniana korotandrotan'lisany izay, Antsa Mampianina manontany ato hoe marina ve fa Dama ihany no tsy mamo isaky manao fampisehoana ny tarika Mahaleo? Ah, zay mantsy izay fanontaniana izay an. Tsy misy fandrika. Za tokoa aloha tsy misotro toaka mihitsy ako an. Ay! Tsy mpisotro toaka mihitsy aho zany. Tsy mpisotro, tsy misotro. Tsy mpisotro toaka. Tsy mpisotro toaka zany aho. Tsy haiko zany hoe mamo zany. Fa zao no zavatra nahafinaritra be tamin'ny sekolim-piainana zany le Mahaleo. Samy hafa be ny toetranay an, fito mirahalahy an. Samy manana ny toetranay zay, samy fianakaviana samy hafa ny nanabeazana anay an, samy manana ny toetranay zay, samy manana, de ao anatin'ny samy tanora niaraka tanora de mifoka sigara daholo zalah, mifoka sigara, misotro toaka, sy fiainan'ny tanora e, zay zay le izy, de zao ny zavatra nijanona tato am-poko sy ny fanahiko de le asa famoronana vitan-dry zalahy, tsy nanakona an'le le kanto any amin-jalahy zany le hoe misotro toaka zalahy na mifoka sigara zalahy na hoe mifoka rongony zalahy, tsisy hoe fa zay ry zalahy, ary raha tsy zay tsy navita tsy navita famoronana, de ahoana no de ahoana no miseho hitsaratsara an-jalahy io hoe tsy aleny elisany, ss aa ohatran'izany zalahy de reveko arak'izany zalahy satria raha tsy ohatran'izany izy tsy afaka namoron-kira. Fa izy koa nefa tsy maninona anareo hoe eo rangahy dama lesy mba misotrosotro kely inona ary sisa mba De any ataoko de ny ataoko ny ataoko ny ataoko de zao, za zany an nitondra ny divay teo anivon'ny tarika hoe ty zalahy ankafio zalahy fa divay nge zalahy sady mitondra fahasalamana no de za zany mitondra divay eo de mba mba ndraindray kely mba mandray aho e, mba miaraka amin-dry zalahy, ah zay, de tsisy hoe tsisy hoe fa zay aloha le izy e, satria mantsy ny hoe misy be dia be ny olona hoe zao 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 zao, tsisy olona tonga lafatra eto amin'ity tany ity fa aleo tsika tsy hifampitsaratsara, zay. Tantara fiainana kely i Mira Valisoa Randriamandefa Mandefa. Salama Dama, ianao sy ny dadako mitovy be mihitsy, na ny feonao, ary hainy ny manao azy rehefa mihira izy, moa izy koa génération anareo mahaleo. Tamin'ny andron'ny copie coller vao nanomboka dia natao izy hoe ataovy, indrisy anefa fa tratry ny AVC dada dia réduit à 50% ny mobilité-ny sady tsy afa-miteny sy mihira intsony izy. Ka raha mba hitanareo ity commentaire-ko ity ry Antso Beaumartin dia mba mangataka kopa-tanana avy any aminareo sy Dama ho an'i dada ary firariantsoa izy izao fa hitondra hery sy fifaliana ho azy izany. Ho ela velona anie Mahaleo a, dia ho ela velona anie Dama ary hitombo aman-jana sy talenta foana ianao ary maman'ny kambana. Dia Mira Valisoa Randriamahefa. Dada ay, mangoritsina kely izany aho. Ah. Izany. Mangoritsina kely. Zao zany ho anao. Dadan'i Mira Valisoa zany. Ah, zao zany ho anareo mianakavy kely. Nareo mianakavy kely satria tsy sarahako nareo. Androany ianareo an, rehefa avy mahita an'ity fandaharana ity, avy eo dia jereo anie le jamba, le hiranay jamba iny e. Zay zany, zay zany ny valin-kafatra avy aty aminay, e jamba. Atolotray ho anareo zany iny hira iny e. Dia androany zao le teo zao, iny zao ny hira tiako indrindra tamin'le resaka teo. Satria mifanaraka amin'le zava-misy. Ranja Lina Lina. Misy wadasionx be zany mandeha zany. Ahoana zoky dama? Tsy azo heverina ve ry Mahaleo zandriny raha mampiara-peo aminareo mitsam sa ahoana? Hay ve! Zao no fandehany an! Le Mahaleo zandriny an, tamin'izay mbola teo daholo ihany. Dia hoe andao hoa ampirevenina ireo bandy kely mirevy eny anelanelan-trano sy any ireo. Zay ange le izy e! Fa tsy hoe an'olo Mahaleo ange e! Fa mampirevy an'ilay boay kely. Zay zany dia lasa mipetraka le hoe Mahaleo zandriny. Fa amin'izao fotoana izao an, le taranaka manontsona ihany koa fa mbola ho avy ny fotoana hoe antsoina koa ry zalahy hoe hisy fampisehoana. Iarahana hoe manotrona, mifanotrona e! An! Fa zao aloha, miainga aloha le hoe manotrona ny taranany ny Maleo. Tarika Maleo. Zany, ny taranaka. Fa misy miaraka ka miaraka foana. Tsisy hoe misaraka ohatran'izao hoe aza mety vakivakiana e. Valérie Stils, waouh, cœur et cœur, tsara be kosa. Marina ve fa végétarien tokoa ianao? Dia kopa-tanana kely e! Zahay mpankafy foana foana niaraka nihira tamin-dry mamanay tany Antsirabe hono nareo tamin'ny 72 tany ho an'ny tonton ako no tena naman'i dama tamin'ny zany hono, Ravoahy Arthur. Indrisy moa efa lasa tamin'ny mars teo izy a! Tsy tafihaona intsony ianareo. Mirary soa indrindra. Hay vao niresahantsika teo hoe ny vatan'olombelona dia soa ihany, soa ihany tsika reto fa velona. Matoa manao ity fandaharana ity. Dia misy angovo zany ao anatintsika ao mahatonga antsika velona. Dia iny angovo iny mibaiko ny tanako mihetsika, mibaiko ny saiko, mibaiko ny vavako miteny, mibaiko ny feoko mivoaka. Angovo velona atao hoe aina. Aina. Io aina io nefany raha tsy omena sakafo dia tsy velona. Zany hoe manan-danja be zany ny sakafo mamelona ny aina. Dia arakaraky ny kalitaon'ny sakafo zany ny kalitaon'ny aina. Zay anie le izy e. Zay aloha dia marina. Tsy azonao idivirana zany e. Zany hoe zao toe-batana misy anazy zao zany a, tsy hoe vao afaka omaly aho no nahatonga anao ohatr'izao. Fa efa ny sakafoko nohaniko hatramin'izay zany efa somary efa nandeha nankany amin'ny hoe tia zavatra legioma, anana, legioma, zava-manta, tia voankazo, fa tsy dia afaka nirona tany amin'ny hena loatra. Tsy fahafahana zany tsy Tsy hoe tsy fahafahana fa ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tamin'izay tamin'ny mbola tao an-trano aloha e, voatery mitantara an'izany izy, tsy maninona. Tsy mandefaso. Zay zany folo mianadahy tao an-trano a, de dadanay a mpampianatra amin'ny sekoly moana marenina, mpampianatra missionnaire zany, zany hoe kely karama kely, de ny hamenoan'ny dadanay ny famelomana anay, ny hamenoana azy de mamboly izy, manana zaridaina, manana saham-boankazo, de miompy akoho, de ny zezika akoho, ny tain'akoho atao any amin'ny tanin'anana ambolena katsaka, de ny katsaka indray a amanana ny akoho, de miodina le izy ein, mifamelona zany reo, de rehefa avy eo amizay de ny sakafo hohaninay zany sakafo nambolenay ihany, zany hoe fanta-piaviana, tsy nandalo zezi-bazaha, tsy nandalo fanafody vazaha fa sakafo ara-boajanahary no sakafo hohaninay, hitanay de hohaninay, zany hoe sakafo eo ambany maso fa tsy sakafo tsy fanta-piaviana. Bio zany, bio mihitsy ny zareo zay. Bio. Zay ny Fa tsy niompy zany nareo? De zay niompy de niompy akoho de rehefa te hihinana hena zay de efa fety de mamono akoho zay de hita de zarana aminay folo le akoho, zay le izy nge, de zany hoe le izy zany efa hatrany am-bola kely zany an de efa arakaraka ny toerana, raha ohatra anao ka nobeazina hihinana hena foana de hena foana ange no hohaninao raha lehibenao e, fa arakaraka ny fanabeazana anao io, zay le izy zany, de za zany anisan'le sokajin'olona nobeazina tamin'ny mbola kely, tsy de mihinan-kena loatra fa hoe mirona mankany amin'ny legioma sy ny voankazo. Ka hatramin'izao zany? Hatramin'izao zany. Soa ihany, soa Zay le tsy tena azo lazaina hoe végétarien. Mihinana zany izy fa Fa kely. kely fotsiny. Aiza va Kokomy? Kokomy! Ny ato amin'ity vidéo anay ity a, isaky ny hoe. Misy invité. Ay, ny ato amin'ity fandaharana ity isaky ny hoe misy invité dia misy fanomezana kely avy aty aminay telo mianadahy. Izany hoe iny tovolahy iny a, jerena ohatr'izao fotsiny fa iny mbola zazakely iny fa efa manana ny orinasany. Dia ny orinasany a, mpanao an'ity zavatra ity dia izay artiste rehetra na olona fantatra rehetra mandalo dia mahazo an'ity cadeau ity. Dia mba sokafanao dia mba jerenao kely hoe inona ilay izy. Na za koa ary mbola tsy nahita. Mbola tsisy nahita mihitsy Azafady aloha fa ratsy be ilay fonon'ilay izy a. Oh. Zay. Ah, sary, sary. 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 Sary hitanay tany Zay vao amin'ny nahita an'izy za. Za koa zay vao nahita anazy sary tany amin'ny aterineto tany izy io. PVC, PVC. izany hoe izany Atao orinasa hoa. manao resaka PVC ohatran'izao izy. Dia afaka ataony ngeza be sary mariazy, Ah, zay sy Ricky. Zay sy olombelona ty, olombelona. Olombelo Ricky ty. Olombelona. Ah, olombelo Ricky ty amin'ny sisiny ty. Taiza ty? Tsy tadidiko fa tamin'izay roa lahy nifampizara talenta, fanakalo talenta. Fanakalo talenta, ie. Tsara be ilay sary. Ilay tsikitsikinareo, nareo koa tsara nify a. Io, Tena maharitra sakafo aloha, sakafo aloha. Zay ilay sakafo. Zay ilay Tena sakafo. androany zany dia sakafo. Fahaizana mila fahaizana misakafo. Ie. Zao a. Etika zany. Ny Kokomy aloha ny anarany a. Itsy izy itsy. Zao eo indrindra antsika zao. Zao zany a, ity fanomezana ity, fanomezana hasina ny talenta anananay. Tsy nanome an'ity ianao raha tsy nanan-talenta zay. Ie. De ianao nefany a tsy nahavita an'ity raha tsy manan-talenta ihany koa. De fampisotra zany tsika samy manan-talenta. Zay, misaotra letsy. Misaotra betsaka. Divadiva hifarana ny fiarahana. Tena mahafinaritra satry tena hijanona eto foana dia hisotrosotro divay sy hihinankinam-boankazo ary legioma moa izany no tsakotsika eto satria tsy dia mihinan-kena. Ah, ny divay an, azo tsara hohanina miaraka amin'ny, afaka tsara hohanina miaraka amin'ny voanjo izy. Afa azo tsara hohanina miaraka amin'ny fromage ihany koa izy. Azo atao ka. Afaka manao sangria miaraka aminy. Tsara be, mety ka. Tsy de divay sy voankazo ampiarahana kely. Tsara be. Mety ka. Mety be. Zay le sangria. Zany. Ny Rojo Andrianarisosa, tsara be ilay fanontaniana, tsy nataoko fananina ity a, fa tonga dia handivadiva marana le FAQ antsika. Soa, miarahaba ny antso dia miarahaba ny zoky Bedama. Ny fanontaniako, mety haharitra ora firy eo ilay fampisehoana ny 28 mai? Dia miandrandra spectacle ihany koa izy hafa anankiray a, dia mirary soa ary ho ela velona ny tarika Mahaleo, amin'ny 28 mai hono a, mihaona. Toy izy tena tena. Zao zany amin'ny taona anay sy Bekoto, tsy ny adiny firy tsony zao no no tsy hoe mikaonty fa izay tsy tsy hahazaka adiny 6 ohatran'ny tato amin'ny Palais des Sports mbola tanora. Fa ny tena hoe ny kalitao zany no tena azo lakana eo, ny kalitaon'ny zavatra atao. Mba hijery fanontaniana somary mba ohatrohatr'izay. Tsy maninona ary na deux. Tsy maninona ka. Na deux solides. Ataovy deux solides hoy izy ireny. Azafady. Deux solides. Tiako sady tsisy deux solides mihoatra ty. Ao ary a. Everybody is ready, ok. Miantsa Rivelo ary Tiana Malala, mitantara dossier izy io a. Coucou ianareo, izao tena mi-crush tanteraka amin'i Dama. Ilay feeling tena tiako, ilay feo, ilay fitendry, miondana aho e! Raha teraka tamin'ny vanim-potoana nisy anao aho, tena mety zavatra hafa mihitsy. Tiako ilay Dama e, tiako ilay mahaleo, ilay revy tamboho tiako fa saingy fangatahana kely, rehefa mba manao fampisehoana rangaha aza alavirina amin'ilay vidim-pidirana lafo be izahay a! Tena fitoriam-pitiavana tsy misy ohatry ty ary izy tena. Miondana gitara ara-bakiteny satria io zao ny photo de profil-ny. Miondana gitara izy ary tena mbola. Jerena makà, jerena e. Ary tena be dia be a, za mamakimaky commentaire, tsy vao izy a, fa somary maromaro. Fantatrao aloha ny dikan'ilay mi-crush? Hay, misy manontany azy. Ary Soa ihany. Soa ihany fa tsy. Taloha zany izy, ary ahoana moa ny fomba filazana anazy taloha? Tara. Ah, tara, tara, tara. Tara. Dia amin'izao zany le mi-crush a, ohatran'ny hoe izay mihitsy hoe iza mba crush-nao, dia iza le olona mahatara anao izay ny ankabeazany aloha zany dia hoe mety hoe tsy poince io fa mba mankafy anazy. Dia ny ankizy amin'izao a somary misokatra izay, ny ankizy amin'izao tsy tena tsy mampaninona anazy mihitsy ny tena hoe za mi-crush amin'i anona na za mi-crush amin'ny vadin'i anona na za mi-crush amin'itsy cameraman itsy na za mi-crush amin'i Kokomy. Fa dia tena samy tena izy dia dia zay zany le mi-crush amin'ny ankapobeny. Ah, azoko ny tiako azo mihitsy le izy. Ka any. Ny anao zany zao farakely satria tsy niaraka nareo crush-nao tamin'izany. Tamin'izany fotoana izany. Dia i izy zany ny tena zavatra isaorako anazy aloha, ny isaorako anazy an, izay zany le hoe avelany hiteny ny fony. Ie. Dia isaorako anazy. Ie. Hoe mampiteny dia hajaiko tsara izay. Hoe ny fonao miteny an, tsisy fahadisoan'ny fonao miteny an'izany. Fa izy nge niteny teo e, izy nge niteny teo hoe raha ohatra izy ka tamin'ny vanim-potoana, dia raha ohatra moa, raha ohatra moa tamin'ny vanim-potoana tamin'izany, dia tamin'ny hatanorako dia samy crush zay, dia samy, dia samy crush zany zay. Raha tamin'izany. Je connais crush, le crush de Crochet, crochet, crochet. Raha, fa, Tamin'izany. fa najainy ilay izy hoe, hum, raha tamin'izany hozy izy. Dia, dia fa tsy ny nanakana azy hilaza ny, ny, ny tenin'ny fony izany. Zanak'i Dama ihany koa mitovitovy endrika aminy saingy efa accroche amin'olon-kafa ihany koa izany hoe tena any amin'ny zafikely sisany any sisany izany. Dia solita fara ataontsika farany ary ity sisany an. Mbola mandinika aho satria ataoko tena tsara be. Telo ndry zareo miteny ato i Anjajatiana ray a, Kanto Randriamanantsoa ray dia Tiana Finaritra Sangafitia Rakotondramalo ny ray ie mamaly hoe inona no tena marina momba ilay vidéo hoe zanakao iny zavatra nalaza be ela be iny. Intéressant. Za koa saika hanontany hoe tena zanany ve le nisy devoly iny le nalaza be tamin'ny video na za koa ary te hanontany fa za io tia raha. Zao zany e, nanakorotana anay mianakavy le izy, tsy hoe nanakorotana akory hoe ny vadiko zany tsy inona ke, ze ze mivady mantsy an, zay mantsy no tsy fantan'le le zalahy le le misoloky ho zanaka io. Ay, tsy izy aloha Ay, zany. tsy izy Efa zany tonona izy. za hoe tsy izy. Ay, tantara Ay. Ah, tantara zao zany le misoloky io zany a de hoe misoloky ny zanako fa zavatra tsy fantany de izy miresaka Madirovalo hoe izy io ny tany Madirovalo fa zao no tsy fantany ny nampatonga anay mivady mifampisipa zay sina samy nanao sociologie de nanao stage tany Madirovalo de tany zay mifampisipa de inona idi tsisy idirany anararotin'le zalahy io zany a ohatran'ny tsy haiko ohatran'ny somary misy fahavoazana ihany angamba le ry misy fahavoazana ihany izy angambany satria nararotiny le hoe tantara le Madirovalo iny de mitsofoka ao anatin'iny izy de hoe zahako ny lasa devoly zao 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 de fantany le tantaran'ny Madirovalo fa zao ny zavatra tsy fantany ny zavatra tsy fantany de hoe zay mivady ange tany Madirovalo no mifankahalala e zay zavatra tsy fantany de zay nge nahitana an'izy nge misy mivarotra teny Analakely e de i je vady oay ino Inona ty titre hoe zanak'i Adama misy devoly? Oay tena andao jerena tena enjana lasa de lasa misy hoe voalohany de rehefa misy hoe misy faharoa amazana zao zany e tena enjana be zao a amaranana fandaharana. Amaranana fandaharana sa tonga de misy fanontaniana izay hoe ny fahendren'i Dama ve tonga sa ny anarana de tonga de ao anatin'izao? Ah, ny zao zany a ny anaranay zany a hoe Mahaleo dia mahaleo mahalasana satria misy tsodrantsika malagasy hoe mahaleova mahalasana mahazaka ny dikan'izany mibata zany le anarana zay zany mahaleo hoe mahaleo tena fahaleovatena fetin'ny fahaleovatena zany hoe fibatantsika zany vatantsika zakantsika zany vatantsika zay ny atao hoe mahaleo fa tsisy idirany amle makaleo mihitsy tsisy idirany mihitsy fa diso ny olona diso be zany de zao zany le izy ny zavatra tsapanay rehefa zavatra ratsy a de tsy mila anaovana publicité tsy mila anaovana matraquage fa tonga de malaza ho azy fa raha vao zavatra tsara ohatra zay zao anao zavatra tsara amin'ny 28 de mila manao matraquage zay vo fantatra mazana be zany a zany hoe lasa andanina vola be andanina hery anaovana an'izao anaovana mila fanomanana be de be de be de be nanaovana zavatra tsara fa raha zavatra ratsy malaza ho azy. Raha manao zavatra ratsy zany de Zavatra ohatra mampime koa zany malaza ratsy. Ah, raha Ie, manisy akaiky koa izy. Ah, zay ny zavatra ataonareo ne misy ezaka be misy fanomanana misy an'izao andao manana ny zavatra tenenina zao misy fanomanana e fa tsy mandeha ho azy fa zavatra ratsy ohatra le zavatra le tantara ratsy teo zao de mandeha ho azy de faly ery ny olona mijery an'le zavatra ratsy. Mbola tsisy internet zany tamin'izany. Ah, efa misy ka. Mbola tsy de nalaza be angamba tamin'izany Ie, ny matoa hoe internet. nivarotra CD izy. Satria raha hoe am'izao misy internet tsisy andeha hividy mihitsy CD satria Fa le izy nge mbola hitakitaka ao any anatin'ny YouTube any le zavatra zay. Ie, le izy aloha tsy hoe anaovana dokam-barotra fa zay fotsiny zany hoe tsy nisy zany ary tsy Tantara be zany tena Sady enjana ny be. tena mahasosotra zanakareo roa ihany. De zany hoe raha De tsy misy le vavy fahatelo a de le lehilahy de ny azy vao nandeha io resaka io de fa iny lehilahy io zany izy devoly. Hitanao le honohonon'ny olona de lasa miteraka an'izany de lasa Fa le ratsy tian'ny olona le le zavatra ratsy manintona ny olona. Ka tsisy atao. Zay no tena enjana be zay. Entano ary ny olona 28 mai ao amin'ny ery amin'ny Ary amin'ny anina ary amin'ny digy. Ery amin'ny digy eny akaikinay eny Andotapenaka ao amin'ny Canal Olympia ho avy eo Dama ho avy eo Bekoto a tarika Mahaleo ny hiran-drareo no atao ao a de misy ihany koa ny zanakinareo a Taranaka. Taranaka de misy kitonotono a de misy Barbecue. Barbecue Barbecue a endiendy, e. De misy afaka miditra ny tomobile ah afaka miditra ny tomobile ohatr'izao zany zao milainga zao fihinantsika zao sokafana ohatr'izao zany ty tomobile ty a de ery zany mijery a de miaraka misotrosotro a de miaraka mihenoheno a afinaritra reo ay io paf 15 000 ariary a de VIP a misy latabatra seza 30 000 ariary zay de efa misy fivarotana billet a eny amin'ny site Ticket Plus na any amin'ny Masina Kordiga na Masina La City Ivandry a Smart Tanjombato de mazava ho azy ama hoe ana de place limité ka teny zao efa misy billet misokatra teny zao zay amin'ny telo sasany mametraka mandra-pihaona mandra-pitafy ho antsika rehetrarehetra zay ny tena Veloma. Hariva ihany efa manomboka taratry ny hazavantsika am'le manomboka alina be misaotra be dia be Misaotra betsaka e. de Mahasoa daholo. veloma dama de misaotra betsaka Mahafinaritra ndraiky dama. Misaotra betsaka. Mahafinaritra be. Ie. Zay. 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 Eny.